Voalohany no nandray ny fitantanana ny Sadeky Madagasikara ho an'ny fepto mpitantanana 2022 sy 2023 hatramina mpikambana azy. Nitanterahana ny hariva teo ny fandraisam-pitenenana ho fanehom-pisaorana ny filohan'ny Rajoelina, filohan'ny Sadeky, ireo nanatrika ny fihaonana an-tampony tsy andihany fa 2020 araka ny fomba fanaony ny filohan'ny firenena mpampihatra ny manaraka. Nametraka ny paikady nasionaly ho an'ny fampandrosoana ny famokarana vary andihan'ny fahatelo na ny SNDR3 ny fitondram-panjakana malagasy amin'ny alalan'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana miaraka amin'ireo mpiara-miombina antoka aminy. Vokabary 7 sy 5 alina sy 2 sy 140 tapitra isa-taonina no vina napetraka reto farany ho an'ny taona 30. Mbola mahasarika mpizahatany sy mpitsangatsangana maro ny eo folopointe na dia ratsy aza ny lalana amin'izao. Mbola feno ny ankamaroan'ireo trano fandraisam-bahiny amin'izao fialan-tsasatra izao hoy ireo mpitantana. Ilaina ny fanamafisana amin'ny fandraisana andraikitry ny fanjakana manoloana ireo tranga tsy fandriam-pahalemana izay misesisesy eo amin'ny distrikan'ny Farafangana hoy nisy olombavam-bahoaka voafidy any an-toerana. Isy ny fijerena akaiky izany miaraka amin'ny tompona andraikitry ny filaminana manomboka ny volana septambra izao raha ny fanazavany. Tonga soa indray ato anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny TV Plus Madagasikara amin'izao sabotsy alina izao aterina ny arahaba tompoko dia manasanao hanaraka izany hatra amin'ny farany. Pejin'ny politika no isantarantsika ny matoam-baovao amin'ity alina ity. Ny sokatra tamin'ny fomba ofisialy ny maraina teo ny fihaonana an-tampon'ireo filoham-panjakana sy filoham-pirenena andihany fa 2020 eo anivon'ny Sadeky. Nandray anjara tamin'izany ny filoha Andry Rajoelina izay misolo tena any Madagasikara mpikambana eo anivon'ny Sadeky. Nanamarika ny lanonam-panokafana ny famindram-pitantanana eo amin'ny filohan'ny Sadeky teo aloha dia i Angola, amin'ny filohan'ny Sadeky vaovao dia i Zimbabwe. I Madagasikara no ampiatrano ny fivoriana ho an'ny taona 2023 ka i Madagasikara amin'ny alalan'ny filoha Andry Rajoelina no filohan'ny Sadeky ho an'ny taona 2023. Ny antsipirihan' izay entin'ny fitiavana taony. Republic of Madagascar, His Excellency Irene Irina Rajoelina. Kehaka sy fanehoana fankasitrahana no nandraisan'ireo mpanatrika ny fampahafantarana ny filohan'ny Repoblikan'ny Madagasikara Andry Rajoelina teny am-piandohan'ny lanonana fanokafana ny fihaonana tampon'ny filoham-pirenena sy filoham-panjakana andihan'ny 2020 eo anivon'ny Sadeky. Tsy mahagaga raha ny baribary nandritry ny lanonana androany ny fankasitrahana manokana ny filohan'ny Rajoelina. Filoham-pirenena tian'ireo firenena afrikana ary manana ny laza manokana eto Afrika ny filohan'ny Rajoelina. Ary hita izany amin'ny fitsidihana sy dia samihafa ataon'ny filohan'ny Rajoelina eto amin'ny kontinanta afrikana. Paritaka eto Afrika ny laza amin'ny filoha Rajoelina amin'ny ahitarika ananany amin'ny fikaroana ireo lalana rehetra mpandrosoana an'i Madagasikara noho ny toetsaina manindrahindra ny firaisankina ny samy firenena afrikana sy ny fitiavana manokana any Afrika sy ny fijoroana ho mpitondra teny sy mpitolona hatrany ho an'ny tombontsoan'ny Afrika. Tamin'ny sivora maraina mahery folo minitra ora eto Harare, renivohitry Zimbabwe no nigadona teto amin'ny lapa vaovaon'ny parlementa zimbabweana toerana nanaovana ny fihaonana an-tampony ny filoha Andry Rajoelina. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany maraina ny fihaonana an-tampony andihan'ny 2020 ireo filoham-pirenena sy filoham-panjakana eo anivon'ny Sadeky. Mandray anjara amin'izany Madagasikara amin'ny maha-firenena mpikambana azy eo anivon'ny Sadeky miaraka amin'ireo firenena afrikanina 5 hafa. Ny lohan'ny lanonana nisy ny fakana sary ofisialin'ireo filoha 5 niaraka tamin'ireo sekretera mpanatanteraka ny Sadeky sy ny komisiona ara-toekarenan'i Afrika UNECA. Nanamarika ny lanonam-panokafana ny famindram-pitantanana ny Sadeky teo amin'ny filohan'ny Sadeky teo aloha dia ny filoha Angole sy ny filohan'ny Sadeky vaovao ny filoha Zimbabweana. Manompoka eto hitantana ny Sadeky mandritra ny taona iray Zimbabwe raha ny taona 5 sy 20 kosa
no filohan'i Sadeky i Madagasikara amin'ny alalan'ny filohan'i Rajoelina. Anatrikareo fionana manokana ho an'ny filoham-pirenena sy filoham-panjakana mikatotra aminy filohan'i Rajoelina ao anatin'ny fionana tampony. Fantatra fa andray fitenenana amireo loha hevitra maro resahana amin'izany ny filoha malagasy. Anio ariva kosa hanamarika ny tantara i Madagasikara amin'ny fandraisana ny fitantanana ny Sadeky ny taona 1528. Ambara-pahaibe maso mandritra ny lanonana famaranana izany. Amiratra ihany koa i Madagasikara eo anivon'ny Sadeky satria ambarany roa ny ariva mandritra ny lanonam-pamaranana ihany koa ny fidiran'i Madagasikara ao anatin'ny troikan'ny Sadeky. Ho goavana ny fandraisam-pitenena ny filohan'i Rajoelina mandritra ny lanonana famaranana izay ho tanterahany araka ny fomba fanaon'ny filoha manaraka apetrahan'ny fionana tampon'ny Sadeky. Mbola hoentina amintsika ato anatin'izao fampalam-baovao amin'izao alizao ihany moa ny akon'izay fionana an-tampon'ny Sadeky izay avy eo fa hiditra eo amin'ny pejin'ny toekarena aloha isika izao. Mpamboly vary avokoa ny 500 ny mpamboly malagasy, 320 ny arikarena faobe ity sehatra ity. Nametraka ny paikady nasionaly ho an'ny fampandrosoana ny famokarana vary andehan'ny fahatelo na ny SNDR 3 ny fitondram-panjakana malagasy amin'ny alalan'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana miaraka amin'ireo mpiara-miombina antoka aminy. Vokabary 7 sy 5 alina sy 2 100 tapitrisa taonina no vina apetraka ireto farany ho an'ny taona 30. Santatra lantony herinaina. Sopotry ny fampandrosoan'ny eto Madagasikara ny sehatry ny fambolena. 500 ny mpamboly eto Madagasikara dia misehatra amin'ny fambolena vary avokoa. Noho izany indrindra ho fampiroboroboana ny famokarambary eto Madagasikara dia nametraka paikady ny governemanta malagasy miara-miasa amin'ny CARD na Coalition for African Rice Development patsinny JICA avola paikady nasionaly ho an'ny fampandrosoana ny famokarana vary andehan'ny fahatelo na SNDR 3. Vokabary 7 sy 5 alina sy 2 tapitrisa taonina no vinan'ny fitondram-panjakana ho an'ny firenena malagasy ny taona 30. Manatin'ny fanatanterahana ny politika ankapobeny fitondram-panjakana zany amin'ny lalan'ny ministeran'ny fambolena sy fiompiana ny fanamorana ny fahazoan'ny tantsaha ny resaka hanam-pamokarana tonjesika sy ny masobola. Tsy vitany hoe ataony fanamorana fa izany ministera ihany koa ny mba hatongavan'ireny amin'ny fotoana ilana azy, zany hoe tsy hodilan'ny taom-pambolena zany. Fa ezaka angezabe ataon'ny ministera koa amin'izao fotoana izao ankoatrany hoe ny vola an-drano dia miezaka antsika mampitombo ny velaratany amin'ny voly an-tanety. Tsy izany tsika manodidina ny eo amin'ny 2.5 taona isaky ny hektara eo ny vitantsika. Fa mieritreritrantsika eo anatin'ny 5 taona dia hiakatra ny amin'ny 3.5 taona ary mino izay fa ho tratrantsika ny fahatateran-tsakafo amin'ny alalan'ny fanajariana lemaka mihoatra ny 100,000 hektara izay voafaritra ao anatin'ny politika ankapobenin'ny fitondram-panjakana. Tanjona ny hahatongan'ny Madagasikara ho sopotry ny vary ny taona 30. Ary ho modely amin'ny fampandrosoana maharitra ny famokarambary ho an'ny Afrika Atsimo. Fa mbola mahasarika mpizahatany sy mpitsangatsangana maro ny ao 10 na dia ratsy aza ny lalana amin'izao fotoana izao. Mbola feno ny ankamaroan'ireo trano fandraisam-bahiny amin'izao vanim-potoana fialan-tsasatra izao hoy ireo mpitantany. Na izany aza manamafy hatrany ny fahasamihafan'ny tolotra omenareo mpitsangatsangana ireo mpandray vahiny mba hatamana azy ireo hitsidika matetika ny 10. Nanao ny fanadihadinina sy Belarandray Mazava. Mbola mitana ny larana voalohany amin'ny toerana tiany mpitsangatsangana ho tsidiana hatrany 10 amin'izao. Na dia eo aza ny faratsian-dalana tonga ihany ireo mpitsidika noho ny fisian'ireo zaikabe sy ny fionana isan-karazany any amin'ny faritra atsinanana. Mbola feno ihany koa ny ankapobeazan'ny efitrandro fandraisam-bahiny amin'izao fialan-tsasatra izao hoy ireo mpitantana. Tsy maintsy ny irosoana ny fanatsarana ireo foto-drafitrasa isan-karazany mba hahafahana mandray mpitsidika betsaka hoy izy ireo. Tafiditra ao anatin'izany na ny eny amin'ny torapasika na ny eny amin'ny efitrano fandraisam-bahiny mihitsy. Na izany aza manamafy hatrany ny fahasamihafana ny tolotra omena ireo mpitsangatsangana ireo mpandray vahiny mba hahatamana azy ireo hitsidika matetika ny 10. Tafiditra ao anatin'izany ny pitch kite
izay taranja kilalao mampiasa fitaovana azo lalaovina eny amin'ny torapasika. Ny faritra tsinanana dia manana ny maha izy azy manokana amin'ny lafiny fizahantany sy fisarihana zany, satria maro ny tolotra afaka asongadina aketo. Agnatin'izay moa ny antiana nasogadignana ny cerf-volant na ny papango araka ny filazantsika ananjy. Maro ny atsika nisiata agnatin'izay bitriketa zay satria nagnasongadignana amin'ny papango zay. Kilalao fahiny adignodignony zazany amin'izao fotoagna izy io, nefa agnatin'ny raha mahafinaritra satria morotsirika atsika aketo faritra tsinanana dia manana ny mampiavaka ananjy, dia agnatin'ny afaka asongadina zao. Azo avadika ho taranja azo anaovana fifaninanana ihany koa ny bitriketa ho iatrany mpikarakara. Anisan'ny fomba atao isarena mpizahatany maro sy sintonana mpitsidika ho avy eto Foulpointe. Vadika amin'ny vaovaon'ny tsy fandriam-pahalemana isika ilaina ny fanamafisana ny fandraisana andraikitry ny fanjakana manoloana ireo tranga tsy fandriam-pahalemana izay misesisesy ao amin'ny distrika ny Farafangana hoy ny solombavam-bahoaka voafidy any an-toerana. Isy ny fijerena akaiky izany miaraka amin'ny tompona andraikitry ny filaminana manomboka ny volana septambra izao raha ny fanazavany sy belarandriamazavatra. Ny tsy fandriam-pahalemana ny tena mampitarain'ireo mponina ao amin'ny distrika ny Farafangana, indrindra fa ireo izay monina any ambanivohitra hoy ny solombavim-bahoaka voafidy tany an-toerana. Metraka amin'ny fiainana andavanandro mponina mihitsy ny tsy fandriam-pahalemana raha nitatitra izay voarain'ny solombavim-bahoaka hatrany. Ilaina ny fandraisana andraikitry ny fanjakana manoloan'ireo trangana tsy fandriam-pahalemana ary tsy maintsy hamafisiny izany hoy izy anomboka ny septambra izao ny fijerena akaiky izany. Ho an'ny distrika ny Farafangana aloha ny tena laharam-pamena voalohany indrindra dia ny fandriam-pahalemana. Io zany aloha no chantier makadiry raiky sy maintsy ho ataontsika ary iarahana miantana miaraka amin'ny tompona andraikitra ny fandriam-pahalemana, satria araka ny fantatsika ny depute tsy mpitandro filaminana fa miaino ny taitam-bahoaka, miady ho an'ny tombontsoam-bahoaka ary mitady vahaolana ho an'ireo marary ny vahoaka reo. Ka ho an'ny distrika ny Farafangana, ho an'ny ambanivohitra rehetrarehetra, rehefa anontaninao dia fandriam-pahalemana io no mampangita itazy. Ka manomboka amin'ny volana septambra zao dia isy ny fijerena akaiky an'io ary isoraka eto sady ny tompona ndraiky ny fandriam-pahalemana any amin'ny distrika ny Farafangana izay efa manao ny aintsy io zavatra amin'ny fametrana an'izay fandriam-pahalemana zay, fa anamafy anazy tsika mba hahafahana mahazo an'izay fandriam-pahalemana maharitra zay mba hiadanan'ny vahoaka ambany lanitra. Fa iverenantsika ny akon'izay fionana antampon'ny sadaiky izay sambany teo amin'ny tantaran'ny sadaiky no hitantana ny sadaiky Madagasikara amin'izao fitaovam-pitondran'ny filohan'ny Rajoelina izao ho an'ny fepitaom-piasana 5/24 sy 5/24 i Madagasikara no hitantana ny sadaiky ary ny filohan'ny Rajoelina no filohan'ny sadaiky ho an'izay taona 5/24 izay. Fanambin'ny filohan'ny Rajoelina mandritry ny fitaom-pitantanany ny sadaiky manaraka ny anaony ezaka rehetra hitandrona sy ampanjakana ny firaisakina sy ny filaminana eo anivon'ny faritry ny sadaiky sy ireo firenena mpikambana. Nandritry ny lahateny io arivo io nanamafisan'ny filoha Rajoelina fa amin'ny alalan'ny fiarahamientany firenena mpikambana anatin'ny sadaiky rehetra dia ho tratra ny fametrahana ny sadaiky ho faritra mahay miarondoa sy mahay miombina. Fisiavana Antony. Ny fanambarana nataon'ny sekretera mpanatanteraka eo anivon'ny sadaiky Elias Mpedi Magosi Indy no manamarika amin'ny fomba ofisialy fa i Madagasikara no hitantana manaraka ny sadaiky ny taona 5/24 no tanterana tao anatin'ny lanonana famaranana ny fionana antapony fa 4/20 ny filoham-pirenena sy ny filoham-panjakana ny famakina izany fanambarana izany. Nanomboka ny taona 5/24 i Madagasikara no mpikambana eo anivon'ny sadaiky. Tamin'izao fotoam-pitantana ny filohan'ny Rajoelina izao kosa ny firenena malagasy vao andray ny fitantanana ny sadaiky ho an'ny fepitaom-pitantanana 5/24 sy 5/24 ary ny filohan'ny Rajoelina no hitana ny toerany filohan'ny sadaiky ao anatin'ny vanim-potoana io. Araka ny fomba fanao mandritry ny lanonana famaranana no omena anjara fitenenana voalohany ny filohan'ny sadaiky manaraka. Nasongadin'ny filohan'ny Rajoelina tamin'izany lahatenin'izany fa vonina izy ny fanometanana amin'ny fiaraha-miasa amin'ireo firenena mpikambana. Efa nozarain'ny filohan'ny Rajoelina sahady tamin'ireo firenena mpikambana ny fahavononany anao ny ezaka rehetra hitazonana ny fiombonana sy hanoizana ny fametrahana amin'ny filaminana eto amin'ny faritry ny sadaiky.
cette grande responsabilité que j'accepte avec humilité et honneur. Monsieur le Président, pour la première fois donc, c'est un immense plaisir pour moi de vous inviter et de vous accueillir à Madagascar pour le 45e sommet de la SADC qui se tiendra en Tananarive. Monsieur le Président, je tiens à vous féliciter pour votre leadership, pour l'organisation réussie de ce 44e sommet des chefs d'État et de gouvernement de la SADC. Ce que vous avez accompli est une véritable inspiration pour nous. Et mesdames et messieurs les chefs d'État et de gouvernement, au plaisir donc de vous retrouver en Tananarive pour cet événement majeur. Donc je vous donne rendez-vous en 2025 à Madagascar. Nandritry ny fionana tamin'ny mpanao gazety malagasy tamin'ny herinandro ity no efa nambarany filoan-drajoelina fa vonona amin'ny fampiatranoana izany fionana antampon'ireo filoham-pirenena sy filoham-panjakana andehany fa 5-10 i Madagasikar ary ho santatry ny fandraisan'ny Madagasikara ireo fionana antampony maro ho tanterahany eto amintsika izany. Efa nanentana sahady ireo mpikambana ho tonga eto Madagasikar ho an'ny fionana antampony fa 5-10 ny filoan-drajoelina. Nandritry ny fandraisam-pitenenan'ny filoha malagasy ihany koa no noentina nanehoana fiarabana manokana ny filohan'ny Zimbabwe, filohan'ny SADC ankehitriny. Verina tao anatin'ny fampalalam-baovao isika, andeha hoentina aminao ary amin'izao fotoana izao a, ireo vaovao sy tranga nisongadina tao anatin'ny tambazotra tserasera Facebook. Ny vaovao 24-7 nivadika totoondry ny fivoriana tao amin'ny parlementa depute roa naratra tany Turkia raikitra ny ady rehefa namely totoondry ny depiteny mpanohitra Ahmed Sik ny depiteny Akapa Alpay Ozatanina Omaly voalaza fa nanakinany governemanta momba ny fitazonana na detention ny depute Kan Atakay ity depiteny mpanohitra ity ka izao voatifitra totoondry izao. Niditra an-tsehatra koa ireo depute ampolony afaka nteraka ady mahery vaika naharitra 30 minitra teo. Depute roa farafahakeliny no naratra vokatra izany. Ny pejy vaovao 24-7 zaza miisa 3 no maty vokatry ny fivadian'ny kamion. Maty votsindry ny entana ireo zaza miisa 3 zazavavy valo taona sy zazalahy roa samy misy 15 taona ireo rehefa nivadika tany Andimaka manavitra kommune Amboripotsy distrikan'ny Ambatofinandrana ny kamion nitondra azy ireo ny alakamisy maraina teo. Mpandeha miisa 5 hafa koa no naratra olana eo amin'ny vitesy moa no fantatra fa antony loza. Nitondra vary sy voanjo milanja 15 taona miampy mpandeha ampolony ho any Ambotra moa ilay kamion nizotra toza izao. Ny pejin'ny kommune Antananarivo renivohitra trano 6 sy fiara 2 ny rehetra. Trano azo miisa 6 no nirehetra teny Akorondrano andrefana Omaly alina tamin'ny 12:00 sy 5:40 minitra teo ary fiara 2 nakaiky ny toerana nitranganiny famaisana koa no voakasiky ny afo. Sainko fiaingana izany. Toeram-piasana ny iray tamin'ireo trano ireo ary tranon'olona tsotra ny iray ary toerana fanatobiana fako plastika sy birao ny roa. Tonga tena toerana ny mpamonjy vonona kapope tamin'ny 20 mahery 4:50 minitra ny afo tsy nisy kosa ny ainana foy na olona naratra nandritra izany. Tratra ny tanjona ho an'ny foara fihavanana tao aloatra Mangoro ny governora ny faritra aloatra Mangoro nandray anjara avokoa ny distrika 5 ary samy nitondra ny vokatra nampiavaka azy ireo. Fanazavana eteny Santatra Diamondra eo amin'ny sariny miorana rindra TV Plus Madrindrazaka. Fanao isantaona ary mahazatra ny vahoaka ty aloatra Mangoro ny foara regionaly samy nitondra ny vokatra mampiavaka azy ihany koa ireo distrika 5 mandrafitra ny faritra aloatra Mangoro. Fotoana ihany koa izay hitondran'ireo mpandraharaha ny vokatra izy ireo izany. Isan'ny tombony lehibe ho an'ireo tanora misehatra amin'ny asa tanana ihany koa ny foara toy izao, indrindra ho an'ireto vehivavy mivondrona ao anaty fikambanana ty an-toerana sy nasionaly ireto. Ny fanantenana aloha dia
mandeha tsena eto anatiny izany hoe ato loatra mangory izany a no leto loatra mangory efa manjifa taholo ny eto aminay a avy eo ihany koa mandeha ny national izany hoe mandeha afaka mandeha fanetanarivo iraka ny faritany ary koa amin'izao fotoana izay koa izay efa mitrandraka ny anaovana ny hoe afaka mandeha fahentana any ivelany. Misy fanantenana ny fampandrosoana ity loatra mangory hoy ny ministra nanontrona ity foara fihavanana ity. Iarahantsika malala ny fahamaroan'ny tranoeva eto ampiratianan'ireo vokatra sy ny fahatongavan'ny olona izay mitsidika ny tranoeva dia milaza amintsika izany fa misy fandrosoana ny tontolo ambanivohitra aty amin'ny faritra loatra mangory. Nandritra ny lanonana ofisialy no nanambaran'ny governora loatra mangory fa hatratramin'ny tanjona porofon'izany ny fanatrehan'ireo olomboafito sy ny olomboatendry izao hetsika izao. Zaho mihitsy a no anomboko an'ilay izy hoe andao raha misy alahelo aminah dia manatony fa izay vonina hiavana satria mahita ny tenanay fa raha tsisy ny fihavanana tsy ho tonga nyfampandrosoana. Eto izany dia azo lazaina hoe tratra ilay tanjona ary izay ihany koa anisany nanamarina ilay fihavana teo hoe miainga ny fiaramiasa ny tsirairay ary ny kolontsainy sy anaka sy ny betsy misara zay ato amin'ny faritra loatra mangoro ny kolontsaina eo ny tany osomboanga eo ny bezanjany ny entana ny aingana ary atao amin'izany fihavana zany. Ity foara ty raha hitantsika profony zany a dia zavatra vokatra sy kolontsaina eto atyany tsy anaka daholo na ny hira na ny sakafo atao na ny fombafomba dia kolontsaina sy anaka ny aingana ary eo ny angana amin'izany hoe fihavanana ho any rehetra io a ho any rehetra ary ihany koa rehefa ahay mihavana miditra amin'nyrehetra fampandrosoana antsika afaka mandray vahiny koa. Nalamafy izany ihany koa tetsenkilany ny lolo ny Madagasikara Emilina Rakotobe. Atao fa izay hiavananao a amin'ny olona rehetra zava-dehibe ho antsika izany fihavanana izany a ka na ny filohantsika ry Andry Rajoelina dia miteny hoe tsy misy fampandrosoana raha tsy misy ny fihavanana. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ny foara fihavanana natao teto loatra mangoro. Mbola hijanona amin'ny faritra loatra mangoro iny hatrany isika tokony hanamafy ny lafin'ny fiarina ny mpitondra sy ny mponina ny alaotra mba hisian'ny fampandrosoana hoy ny iray aman-dreny iray avy any Ambatondrazaka nandritra ny tsenabe ny tanterahana atao Ambatondrazaka. Zava-dehibe ny ezaka ataon'ny tantsaha saingy mila fanomezan-tanana izy ireo mba hanatsarana izany raha ny nambarany. Fanazavana entiny santatra dia mondratrany. Fotoana iray ampisehoan'ireo tantsaha isaky ny distrika ty loatra mangory ny vokatra mampiavaka azy ny foara ty antoerana na ny tsenabe nisongadina ny vokatry ny fambolena sy ny asa tanana. Mila mafisina nefa ny fahaizamanao an'ireo tantsaha mba hanatsarana ny fiariana sy hamatiana tanteraka azy ireo hoy ny ray aman-dreny iray sady mpandraraha aty Ambatondrazaka. Le efa tokony hifantoko any amin'ny fiariana izany tsika izao ary fiariana io miankina amin'ny le tsirairay miakatra amin'ny mpamokatra miakatra amin'ny mpandrara miaraka amin'ny mpanjifa ihany koa satria raha tsy misy mividy ny entana tsy afaka androso. Ny faritra tsy manana indostria dia miemotra. Zahatra anankiray teny efa tsara zao a dia le tamin'ny alalan'le odofo le famokarana amin'ny alalan'ny voatabi dia asa rehefa fantatrareo ihany koa fa ankehitriny dia efa misy mavita divay avy amin'ny rotra avy aty amintsika efa amidy ko zany amin'izao fotoana efa tsy ampy zay tena tsy ampy zay a fa misy fihetsiketsehana be noho zany ny sehitra famokarana zany zao ny tena tokony masona akaiky de akaiky fa ny fividianany manaraka ihany fa resaka famokaranatsika tena tara be ka le zay olona te hisehitra amin'ny famokarana no tena mila toana. Hotovizantsika amin'ny vaovao mahakasika ny faritra atsinanana kosa indray tsy manaraka ny fenitra tokony arahina ny fanamboarana soram-piankonana ao Toamasina raha ny fanamarinana azo avy amin'ny fitsarana any an-toerana. Ahitana fahadisoana ny ankamaroan'ireo soram-piankonana tsy manatitra ny bokidika mitovyny soram-piankonana eny anivon'ny fitsarana ireo kaominina ao anatin'ny faripiadidim-pitsarana ambaratonga voalohany ao Toamasina. Dingana izay takin'ny lalàna ary mahavoasazy ny tsy fanatanterahana azy
ufamana ni ula na mkasika ni surapia nkuna na watu wa masin na murireo bentana na sinitupu na ndrekitra msana na surapia kuna na nilebeni fapanuava na sinilebeni prakdara au mnifitsara na ambaratunga vualua nji umali zuma ena binfulo gustra yefa jambropulu ambruarivu emsa shudika si najura razafin ruber tebe pustu wa masin na mtunja na sikurienza hii. Nanomboka ny taona 1978 hatramin'ny taona 1978 no tsy nisy olana ny fandrafetana ny etat civil fa indrindra ny soram-piankonana tamin'ireo kominina manodidina ny Toamasina. Nanomboka ny taona 1978 hatramin'ny taona 1940 nefa dia tsy manara-dalàna sy ahitana fahadisoana matetika ny fandrafetana ny soram-piankohonana amin'ireo kominina ao anatin'ny faripiadidinyny fitsarana ambaratonga voalohany eto Toamasina. Anisan'izany ireo kominina ao anatin'ny distrika Brikaville sy Toamasina faharoa ankoatra ny fahadisoana misy dia tsy manaraka ny fenitra ny fandrafetana ireo soram-piankohonana. Eo ihany koa ny tsy fanaterana ny boky dika mitovy ny soram-piankohonana eny amin'ny fitsarana ao Toamasina izay takiny ny lalàna ary mahavoasazy ny tsy fanaterana izany. Misy ireo kominina sasany ny taona 1978 no nanaterana'izy ireo farany ireo boky eny amin'ny fitsarana raha toa ka ny taona 1940 sy ny 2020 no nanaritra izany farany teny amin'ny fitsarana ny kominina ambanivohitry Toamasina. Ny resaka etat civil no iarahantsika mahafantatra anisan'ny politika mpanjakana izy io ary zany etat civil zany etat de personne concernée amin'izany zany hoe ny olombelona tsiraikiraiky raha tsy manana kopiny olona anakiray ny tombo tsy misy zany ka ny fivoriana androano zany somary rappel ny zava-misy atany faripiadidiny Toamasina momba an'izay soram-piankohonana zay. Ny olana misy moa zany somary misy olana kely anytsika ny amin'ny surtout amin'ny tenue ireny registre ireny indrindraindrindra araka ny lazaiko teo hoe ireny double ny registre etat civil ireny tokony ho aty amin'ny fitsarana ny petrany fa raha nahitantsika teo nanao etat des lieux misy ny kombinina sasatsasany tamin'ny 1962 misy tamin'ny 2019 kanefa izy ireny zavatra contrôle systématique tokony ataon'ny fitsarana zany hoe zany nanao rappel androany mba ahafana manaramaso izy ireny satria araka ny lazaiko tamin'ny voalohany teo etat civil zany etat de personne ny concerné amin'izany makasika ny olombelona anankiray. Ny tsy fahafehezan'ireo tompona andraikitra sasany misahana ny etat civil eny anivon'ny kominina sy tsy fampiny ny enti-manana no mahatonga ny olana hoy ireo ben-tanàna. Misy ny fahatarana amin'ireny kominina lavidavitra ireny fa avy eo koa tsy fahafantarana ny toerana nanaterana an'ilay izy a efa nampahafantarin'ny tao amin'ny greffier androany moa fa aterina ty amin'ny greffier en chef ny ireny registre ny etat civil avy any amin'ny kominina tsirairay ireny. Ho famahana ny olana mikasika ny soram-piankonana eto Toamasina dia namory ireo ben-tanàna sy ny tompona andraikitra misana ny etat civil ny lehibe ny fampanoavana sy ny lehibe ny mpirakidrara amin'ny fitsarana mbaratonga voalohany eto Toamasina ny omaly zoma 16 Aogositra 2020. Eo amin'ny tontolo fanabeazana afaka mifaninana tsara amin'ireo entana afarana ny ivelany ireo fitaovam-pianarana sy fitaovam-pampianarana vokariny eto an-toerana ho ny sampandraharaha mpamokatra fitaovam-pianarana an'ny fanjakana na ny knapmad mifanaraka amin'ny filan'ny rafim-pampianarana mantsy ireo fitaovana vokarina tahaka ireo boky fampianarana eny amin'ny sekolim-panjakana. Sedra olana noho ny tsy fandoavan'ny fanjakana ara-potoana ny karama ireo mpiasa teo anivon'ity sampandraharaha ity teo aloha ka tsy nahafahana namokatra araka ny tokony ho izy ireo fitaovam-pianarana sy fitaovam-pampianarana hoy ny fanazavan'izy ireo. Mamitina Andriambololo eo amin'ny sarin'ny Megarana Efitsaona. Ny fanotanan'ireo lazadina amin'ny fanadiana mpanjakana hatramin'izay no tena nafantarina ny eo anivon'ny knapmad. Ankoatr'izay ny fitokonana lavareny isataona ho fitakila ny karaman'ireo mpiasa araka ny fanazavana. Sampandraharaha mamokatra ireo fitaovam-pianarana sy fitaovam-pampianarana nefa ny knapmad ary manaraka ny fenitra takiny ny fanabeazana eto Madagasikara ireo fitaovana vokariny. Ity sampandraharaha ity no mamokatra ireo fitaovana ampiasain'ireo mpampianatra eny amin'ireo sekolim-panjakana hatrany amin'ny sekoly tsy miankina. Tsy maintsy atao mifanaraka amin'ny rafim-pampianarana misy sy mihatra ny votoatin'ireo fitaovana sy boky vokarina ho an'ny fanabeazam-pirenena eto Madagasikara
hoy ny fanazavana. Ny fomba fiasa moa zany a dia eo izy moa ny ministère ny silakomady dia eo anivon'ny ministère ny fampianarana. Ny fiaraha-miasa dia misy anankiray voalohany zao a dia ny ministère no araka ny rafim-pampianarana zany dia zareo no mandefa karazana ohatrany hoe ohatra raisiko tsy hoe boky ohatra. Avy any ministère zao ny conception na boky ohatra hoe garabola arakaraka ny zavatra angatahany zareo dia zareo no mametraka hoe vitanareo ve ty. Dia anjaranay a atao kilapimady no mametraka hoe vitanay io. Miverina amin'ny famokarana miandalana ireo fitaovam-pianarana sy fitaovam-pampianarana eo anivon'ny kilapimady. Olona mpahafantarana ireo karazana vokatra tahaka ireo boky samihafa sy ireo fitaovam-pampianarana misy ny varavarana misokatra tanterahan'izy ireo eny Akorondrano. Fanankalaza ny 57 taona ny fahaleovantenany ny 15 aogositra teo teny ivandry ny masovon'ny Inde. Olona manan-kaja maro eto amin'ny firenena no nanatrika izany. Nanamafy ny fiaraha-miasany amin'ny Madagasikara i Inde amin'ny sehatra maro samihafa hoy ny masovon'ny Inde nandritra ny lahateniny. Mitondra ny Antsipirian izay ary fitaratra koto manalina. Tamin'ny fotoana nahazoan'ny fahaleovantenany ny taona 77 dia firenena mahantra sy tsy mandrosy i Inde ary efa voazanaka tao anatin'ny 200 taona. Tao anatin'izay 77 taona lasa izay anefa dia nahavita nandrosy i Inde. Tanjona petraka ny governemanta indianina ny ho lasa firenena mandroso amin'ny taona 78 hoy ny masovony eto Madagasikara. Rehefa nanararoatra ny tanisan'ny fivoaran'i Inde tao anatin'ny 77 taona lasa. 69 million voters in India. Prime Minister of India, His Excellency Mr. Narendra Modi. L'Inde est désormais devenue la cinquième économie mondiale et abrite son troisième écosystème de start-up. En août 2023, l'Inde est devenue le quatrième pays au monde à réussir un atterrissage en douceur sur la Lune, le premier programme indien de vols spatiaux baptisé spatiaux habité Gaganyaan devrait être lancé l'année prochaine. L'Inde est également devenue le leader mondial des paiements numériques en temps réel, représentant près de la moitié des transactions mondiales. Sous la direction visionnaire du Premier ministre Narendra Modi, l'Inde a elle-même pour objectif ambitieux de devenir un pays développé d'ici 2047, date à laquelle l'Inde célébrera les 100 ans de son indépendance. Indrindra ny fiarovana ny faritany, ny fambolena sy ny teknolojia nomerika ary koa ny fanofanana sivily sy miaramila isan-karazany amin'ny alalan'ny vatsim-pianarana omeny ny governemanta indianina. La coopération indo-malgache est multisectorielle et figure parmi les plus avancées. Elle contribue à notre quête de développement et d'émergence pour notre pays. Je tiens à souligner une avancée récente dans notre coopération bilatérale avec la conclusion d'un accord sur l'assistance administrative mutuelle en matière douanière. Je souhaiterais également mentionner la coopération en matière de sécurité maritime. Le financement récent par le gouvernement indien de l'installation de panneaux solaires sur le bâtiment de l'Assemblée nationale conforte votre statut de partenaire fidèle de Madagascar. Nanamafy atrany ny fiaraha-miasany amin'ny Madagascar i Inde ary vonona ny ariasa amin'ny sehatra findray hoy ny masovony. Andeha indray isika hanaraka ireo vaovao tapatapany. Ho tanteraina ao anatin'ny efatr'andro manomboka ny 20 ka hatramin'ny 15 aogositra 2025 izao ny hetsika grande vacance Toliara andehan'ny faharoa izay hatao eny amin'ny place de la batterie Andaboy Toliara. Na dia fohy aza ny fotoana dia ho feno tanteraka ny hetsika amin'ny grande vacance Toliara deuxième édition io hoy ny mpikarakara. Mitsindra mitondra kitia dia afaka ely nankalazantsika satria amin'izay hoe fohy ny fotoana efa ataontsika tena masaka ny fikarakarana satria ho feno ao anatin'izay efatrandro izay a ny hetsika grande vacance. Atombokontsika ny alakamisy a ny carnaval izay anisan'ny mampalaza an'ity grande vacance ity a. Invitentsika ny acteur na ny prestataire
ni operateur touristique rehetra manerana ny faritra tsimo andrefana dia hoentaninay andray anjara amin'ny karnavala izay atao amin'ny alakamisy ho avy izao manomboka ny zoma sabotsy lahady dia miainga ny hetsika rehetra izay atao mandritra ny efatr'andro amin'izay grande vacance izay ao ny course moto na démonstration moto ao ihany koa ny doranga ao ihany koa ny danse traditionnelle ny animation spectacle izay iarahantsika amin'ny Kifra si ALG. Ireo zany nous artistes lehibe izay anafana ny rehetsika grande vacance mitsindra mitondraka ity tsy ireo ihany fa mbola maro satria manamanana artiste maro tsika tsolo areto fa ireo zany aloha no tena olazantsika androany eo ihany koa ny course salaka izay mampalaza ny toliara ataontsika koa io course salaka io ny sabotsy maraindray ny doranga ringa course salay ny fota 7 izany aby zany no hetsika ataontsika mandritra ny efatr'andro io ho feno ny efatr'andro satria izay ny volaniko izay hoe ao ny danse traditionnelle animation spectacle course pirogue motocross ringa doranga course salay ary fota 7 Tuzatsika amin'ny vaovaon'ny fanatanjahantena antenaina ho tafiditra ao anatin'ireo taranja hifaninana ao anaty lalao olimpika amin'ny andiany manaraka ho avy eo ny padel na ny lalao tenis lalaovina anaty trando fitaratra raha ny firoborobony maneran-tany amin'izao fotoana izao efa manomboka amin'ny roborobo eto Madagasikara ihany koa ity taranja ity ary efa niasa nanomboka tamin'ity taona ity ny federasiona malagasy ny taranja padel hiatrika ny fifaninanana federaly ny taranja padel ka avy amin'io fifaninanan'io no hifantenana ireo mpilalao andrafitra ny ekipa pirenena malagasy eo amin'ny taranja padel izay hiatrika ireo lalao iraisam-pirenena fanadiadiana natao mikerandrembolilasa teo amin'ny sariny marcelin randrembovonjy taranja iray mitovy amin'ny taranja tenis fa lalaovina amin'ny kianja ao anaty trano fitaratra ny padel efa miroborobo maneran-tany ny taranja padel amin'izao fotoana izao raha io firoboroboana io andrandraina ny atafiditra ity taranja ity ao anatin'ireo ifaninana ao anatin'ny lalao olimpika hoy ny mpanolontsaina eo anivon'ny federasiona malagasy ny taranja padel efa tafiditra eto Madagasikara ihany koa ny taranja padel amin'izao fotoana izao ary efa miroborobo efa niasa nanomboka tamin'ity taona ity ny federasiona malagasy ny padel hiatrika ny fifaninanana federaly ny taranja padel ka avy amin'ny fifaninanana io no ifantenan'ireo mpilalao andrafitra ny ekipa pirenena malagasy eo amin'ny taranja padel izay hiatrika ireo lalao iraisam-pirenena Ankehitriny efa fantatra fa ny padel manerana an'izao tontolo izao dia lasa fanatanjahantena manana maizy azy ary miakatra dia miakatra ingany amin'ny jeux olympika manaraka tafiditra ao anatin'ny jeux olympika ny resaka padel manerana an'izao tontolo izao teto Madagasikara dia nanangana ny fédération FMP fédération malagasy de padel izay niasa tamin'ity taona ity nanomboka niasa ikarakara momba ny resaka tournoi fédéral iomologe koa ireo tournoi rehetrarehetra ireo izany hoe anisan'izany ny MPPT eo amin'ny futsal koa misy ny mpandray anjara eto Madagasikara ny tombo dia ny tombo tao anatin'ny roa taona izay nanomboka 2019 moa mipadeolona ny tafiditra teto Madagasikara fa eo eo amin'ny dimanjato eo eo angamba nisanay amin'izao ary minosy manateny izahay fa hitombo hatrany izany isataona amin'ity taona ity koa ny fédération dia manam-pikasana morona anangana ireo tournoi fédéral amin'ny fédération malagasy ny mpadeolona anazy moa izany dia ny mpandray anjara ireo mpilalao izay manana lisansa eto Madagasikara rehetrarehetra dia mandray anjara amin'io tournoi fédéral io avy amin'io tournoi fédéral io no ananganana ny ekipa national ny malagasy zay olona mipetraka eto Madagasikara no mandray anjara amin'ny tournoi fédéral dia ireo ihany no mandrafitra ny ekipa malagasy manampipetsaka amin'ny fampiroboroboanany taranja padel teto Madagasikara ny MPPT hoy ity mpanolontsaina eo anivon'ny federasiona malagasy ny taranja padel ity fandeha indray isika ampitombo ny fahalalantsika ny teny malagasy ato anatin'ny zanam-pandaharana voambolana toy izao indray ny voambolana hianarantsika ao amin'ity androany ity besisika na karpa hoe besisika dia anarana karazan-trondro lehibe velona an-dranomamy na andobo azo ilazana azy ihany koa ny hoe karpa izay voambolana anagasiana ny karpa amin'ny teny frantsay
fehezanteny ohatra amin'ny fampiasana io voambolana io ity manaraka ity. Mampiavaka ity toeram-pisakafoana iray eto Ambatona zaka ity ny fahaizan'izy ireo mahandro ny besisika. Hitantsika ihany koa io voambolana io ohatra ao anatiny ity fehezanteny manaraka ity. Azo ianarana ary atao antonasa fivelomana tsara ny fiompiana ny besisika raha eto Madagasikara. Rehefa izay no fantatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny andavanandro ny hoe besisika rehefa milaza ilay karaza trondro karpa rehefa amin'ny teny malagasy, sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana amin'ny mafehy azy. TV Plus Madagasikara. Mifarana eto ihany koa ny fampalambavao amin'izao sabotsy alina izao fa toy ny mahazatra rehefa fotoanany sabotsy toy izao dia arahantsika amin'ny tapany faharoany vaovao ny fandarana ny aty aminay. Tenako manolotra ny veloma ho an'ny manaraka indray. Veloma tompoko.